ka. 1610 izany ny niorenan'ny rovan'Antananarivo fa ny fanjakana teto Imerina moa efa tamin'ny andro Rafosinadidy, izany hoe tamin'ny 1500 tany izany tsy vao nisy ny fanjakana teto Imerina fa eto amin'ny rovan'Antananarivo isika dia Andrianjaka no nanorina ny rovan'Antananarivo dia izy no nitarika ny hoe Arivolahy tsy maty indray andro miaraka amin'ny fomba ny Lapan'i Rasoherina. Hay teto moa ilay izy no naorina tamin'ny 1866 dia teratany anglisy izany antsoina amin'ny anarana hoe William Poole izay no architecte nanao azy. Ka ny azy ny fondation izany natao endrika forme la croix. Hitanareo raha mijery nareo fa ilay izy vita hazo tanteraka dia may tamin'ny enina novembre 1995. Trano izany ity teo? Ein, tato Rasoherina no nipetraka. Tena faly mihitsy ny foko nitsidika ny Rova ka. Nanamarika anà dia nahafantarana ny tantaran'ireo mpanjaka fahiny tamin'ny andro faha-mpanjaka teto Madagasikara. Nahafantarana ny tantaran'i Madagasikara tany aloha izany. Afa-po tanteraka. Tapaka propice amin'ilay vanim-potoanan'ilay circoncision fa itsika koa izany dia toy ny akondro ihany tsika izao e. Hitanareo reo vao miondrika dia iray ty ty mantsy zao miondrika ny akondro dia iray tsika hoe gasy ray gasy reny fa revo mitsaka dia samy manana ny akolafiny hoe misy hoe avy any Diego misy avy any Majunga misy avy any Antsirabe misy avy any inona moa no tiako tenenina zay tsika zany toa ny lafin'akondro hoe revo miondrika dia iray fa revo mitsaka dia samy manana ny akolafiny gasy ray gasy reny. Raha ohatra sendra misy olona maty an-drano izany dia anipazana vatan'akondro, dia rehefa vao mijoro ilay vatan'akondro dia izay ny ahalalana fa ao izany ilay razana. Mijoro amin'ilay toerana? Mijoro ohatrantsika mijoro izao, izany hoe atsipy fotsiny eo izany dia iny no mitady an'ilay razana. Miaraka Dia izy ijoroany eny. miaraka Ah, amin'ny vakana. tapahana ohatra hoe Hatramin'izao ve izany le? Hatramin'izao asorina le raviny vatan'akondro ohatra hoe tapahana aty dia tapahana ary dia atsipy eo. Nafinaritra satria zaho zao mbola tsy taty de maregny le vaovao ny mikasika ny rova sy mombamomba anazy ato. Namaraka anah zao le hoe fianaran'ny zanaka ny mpanjaka. Zanaka mpanjaka aza tamin'ny andro iny mianatra amin'ny école tsisy ina, tsisy rindrina. De le hoe olona raha olona tsy tapaka tsy tafiditra tato amin'ny rova. Ya tegna nafinaritsy zegny izy fôtony nahitagna raha maro, tegna nagnamarika za taminany zegny le faha- nahaizako hoe kay tsy tanimanga ndraiky ciment ihany no mety anaovagna tragno fa atody ndraiky Huitre ndraiky jabora zegny mety agnamboaragna tragno karaha tiky zao zegny, izy io hitantsika matanjaka be tsy mety rava io, zegny tegna nampa gaga za tato zegny, tegna afapo sady le guide ko cool be.